Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 25 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 26 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Mitoetra hatrany ny alon-drano izay miaraka amin'ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Ahery araka izany ny ranomasina, tombanana hanodidina ny telo metatra ny haavon'ny onja ny eo anelanelan'i Vohipeno sy Taolagnaro. Hahatratra telo faingo dimy hatramin'ny efatra metatra kosa ny eo anelanelan'i Ampanihy sy Taolagnaro, anio 24 septambra 2024 hatramin'ny rahampitso vao maraina. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny andrano ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2 faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana mahalana ny any atsimon'i Sainte Marie. Ho avy atsinanana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, anodidina ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 2 faingo dimy metatra, isan'ny avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina indraindray. Avo ny onja, 2 faingo dimy hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapo, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. Ho avy avaratra andrefana ny any ankafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 1 faingo dimy hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2 faingo dimy metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana amin'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjom-vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, avo ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, avo ny onja, anodidina ny iray metatra.